Ary rehefa tonga any an-trano ianao dia manasanao mba hanao ezaka hianatra sy hitadidy mba hahafahanao mampiatra izany isan'andro eo amin'ny fiainana. Au nom de Jésus, je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte dans la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont haut dans les cieux, qui sont bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent et qui fait miséricorde jusqu'en 1000 générations à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Souviens-toi du jour de repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes, car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer et tout ce qui est contenu. Et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Zany rehetra rehetra izany dia ireo didy folo izay nomen'Andriamanitra ho tadidiana sy ho tandremana. Amen. Zao dia omeko avy hatrany any professeur lalatina ny fitenenana izay anambatra antsika amin'ny vavaka amin'ny izany fizarana kely nefa tena ilaitsika izany. Araka ivavaka isika manondrika ny lohantsika mivavaka sa afaka mitsangantsika zafady. Andriamanitra raina tsara ny an-danitra misaotra anao zay tatsy tamin'ity polakandro ity dia mbola nampatsiavinao anay fa raha miobéir amin'ny commandement-nao izahay dia araka lazaina tamin'ny maraina hoe tu feras de nous tête daholo izahay ary tsy sorambo mihitsy amin'izay retoreto. Ataovy tsapany tsirairay avy raha eo mazava-dehibe ny teninao masina. Ataovy tsapany tsirairay avy mazava-dehibe ny didifolo izay tokony hita eo anatin'ny fiainanay tsirairay avy. Dia atao iny tsirairay avy aminay reto amindra foanay ianao anaran'i Jesosy nangatana izany. Amen. Tsy maninona ve raha somary midina kely amin'ity arivo ity miangavy an'ny rahalahy Rabekoto mandrosoa teny ao rahalahy Rabekoto dia miakatra kely etsy amin'ny pilipitra ianao rahalahy Rabekoto alefaso kely izy rahalahy alainy ilay zavatra dia miangavy any lasa aloha sady mijery any aho i madame Pateur koa ngamba makary kely azafady dia aiza re misy tovolahy se lahatra eo nareo dia misy atsitsika anankiray kely koa
On va chercher. Aiza ranavavy sy fiteny sosoa. Avy ianao ranavavy sosoa. Ianao. Dia misy tovolahy kely aza misy ato amin'ireto tanora reto a. Angatahantsika le mpanolotra. Maninona le mpanolotra. Soa. Dia misy tovolahy kely anankiray ve misy ao? Misy tovolahy mandrotsy tovolahy kely anankiray. Tena tovolahy. Zao mandro ngamany i Ralarabe Kota dia ranavavy sosoa dia madame pasteur dia ianao a dia se ato se ka se avaty dia se avaty alefa amizay le cran rahalahy izy le avaty se ka se avaty androany ariva zany dia resaka aminareo momba ny génération za satria misy problème générationnel zany ho voan'ny église. Nous avons des problèmes de compréhension mutuelle et nous avons des problèmes de respect des générations. Marza tsy marina dia raha dinihana zany dia izy anakeny reto zany sady mahafatifaty zareo sady taviny voly reo aloha reo a reo zany nataontsika hisolotenan'le izy alefa le manaraka rahalahy asa izy le alefa ihany fa tsy manina tonga dia digantsika kely reo dia Ralarabe Kota zany tonga dia le builder zay ianao rahalahy tsy ataoko hoe bulldozer fa builder zay ianao zany tsy maninona ha dia ranavavy sosoa zany baby boomer zay ianao tsy maninona dia madame pasteur zany ataontsika génération X izy ary isanaranao rahalahy mendrika zany ataontsika génération Y ianao dia ary le mpanolotra antsika isanarivo izany génération firy zany ianao génération Z ianao ary ianao rahalahy zany dia tonga ianao zany le génération alpha dia inona zavatra tonga dia hitanareo quand vous regardez juste regardez quand vous regardez ces gens ces 6 représentants de l'église, qu'est-ce que vous avez tout de suite en tête? Misy miteny maflou tsy maflou que ça izy izy misy valiteny ve? Ils sont tous beaux, n'est-ce pas? Oui, c'est aloha dia d'accord. Inona zavatra hitanao tonga dia marqué be da be? Différence de quoi? Différence de leur génération. Zay ve? Inona tonga dia hitanareo? Ah, voilà. Teny mafy kely. Ny fitafy tonga dia efa tsy mitovy mihitsy. Ary aloha anatin'ny erikely akatra kely mihitsy ary tsy mitovy mihitsy ny fitafy. Na ny volo ary tsy mitovy mihitsy, samy manana style ny volony marina sa tsy marina? Raha iza moa ny anarana zay? Raha imendrika zao ny anao ohatra zao Ralarabe Kota dia ozy izy ny olona ohatra efa manino ty Ralarabe Kota ty. Marina sa tsy marina? Ary raha Ralarabe Kota indray nanao toiviny zao tovolahy zao dia hoanao kosa izy. Mety sa tsy mety? Tonga dia hafa koa zany. Hitanareo amin'izao zany raha lasana vavimalala le atao les différentes générations. Et dans une église, nous avons ces différentes générations. La force d'une église, c'est ces différentes générations. À partir du moment où comprendre l'éthique, j'aime constituer force en église. Fa à partir du moment où ohatran'ny Ralarabe Kota ireny no am-piangonana dia manao ana rava le fiangonana. Mazava? À partir du moment où iza moa anarana zay? Ohatra rina tsy miteny mihitsy ao am-piangonana dia rava koa le fiangonana. Mazava aminareo? Dia jerevi tsara zareo. Dia graveo tsao anatin'ny tetinareo. Na ny fomba fiakanjo ary. Jerevi tsara nge madame pasteur jerevi tsara izy. Ahoana ny alavany tena mamafagorodona mihitsy ny jupony. Nefa nyleo akaikiny somary miantonatona. Samy manana génération. Raha madame pasteur zao iteny amin'le 12 ans 13 ans hoe ataovatra ty juponao 12 izy hoe ory maman fa ianao ve tena ahoana marina sa tsy marina?
na izany maman tena tsy mety zao fomba fiakanjonao zao nefa c'est la génération mazava ary ça il faut tokony apetraka ao anatin'ny sainy dirigeant sy ao anatin'ny fiangonana ray manontolo zay le aspect de différence mahazo mipetraka amin'izay tika mioteka kely izy fa tena mahafinaritra izy reto sady dia toizy kely rahalahy toizy kely fa iresaka moa les jeunes Z tsy hoe jeunes Z anongana politique tsika fa ny jeunes Z reo zany a de 95 2010 eo 25 30 ans eo zala reo de reo zany les générations reo zany a hita manapaizany fa il dépense 2 heures 12 minutes eo amin'ny smartphone isanandro plus de 49 plus de 9 minutes de plus que ny sakafo hoaniny zany alohan'ny zala zany a milalao smartphone toy zay sakafonao le végétarien iny na hiteny toy inona ary ianao de il reste cloué eo amin'ny zavatra zareo de zavatra tena tokony fantatsika koa zany de zao ils ont une organisation tsy maintsy afopesika une organisation plus horizontale du travail afa le tanetsika le lazaiko tamaraina hoe verticale fanenazy une organisation du travail horizontale car raha tsy hainao ampiangonana zay de c'est fini pour eux ils vont sortir de miaratra an'le ticus tamlazaiko tamin'ny farany teo rehefa tsy aona izy le aspect horizontal du travail de ces jeunes Z ils se sentent pas concernés dans vos activités ils vont quitter l'église ce sont des addictions au numérique ils sont tout le temps là avec leur smartphone et évidemment ils sont plus libéraux si tu parles d'autre chose mais toi t'es vieux toi t'es vieille toi zany zany tsy maintsy manaraka raha lahy arreto les générations alpha arreto ny tena mila fantatsika c'est la génération actuelle zany 2024 hein eo amin'ny 10-15 ans eo de zao ce sont les génies ils sont nés du numérique ils ont un niveau d'instruction très élevé beaucoup plus élevé que nous. Imaginez un peu l'ancien ou le diacre qui se dresse devant en disant « Je vais vous enseigner, je vais vous apprendre. » Des maisons de génération alpha, ils sont plus intelligents que moi, que vous. Et ça, il faut que nous sachions ça. C'est pourquoi? Parce qu'ils ont un accès illimité à l'éducation. Dès qu'ils se réveillent, avec le chat GPT, mais mes enfants, les pasteurs, alors il faut un titre les pasteurs. Ouh, il est en train de parler de ChatGPT. C'est vraiment une génération exceptionnelle. Accès illimité. Ils vont être universitaires. Ils vont être universitaires. Et c'est sûr, ils sont beaucoup plus intelligents que les autres générations. C'est la génération de l'intelligence artificielle. Et c'est extraordinaire. Vous savez que vous êtes scientifique, il y a ça, scientifique. D'ici 2030, 2040, l'intelligence artificielle va dépasser l'intelligence humaine. L'intelligence artificielle va prendre une place dans les différentes églises. Car votre simai mandray zetika ampiangonana de tara raha ohatra ianao ka 2030 ianao mbola etsinao am'le tena fampianarana le taloha be reny de mety tena mezan'le tanora tena aloha jeune génération tara be kory dadabe sy bebe reto fa tsy maintsy miditra am'izay any ampiangonana zany tsika manaraka de ty les normes sociales et culturelles et éducatives, ça change. C'est les normes, les baby boomers, c'est une génération X. Les normes, c'est les normes. Les normes culturelles changent, les normes éducatives changent, les normes sociales changent. Et nous, les parents, il faut que nous arrivions à comprendre ça. Parce que sinon,
nous serons à côté de l'éducation de nos enfants. L'apprentissage n'est plus confiné dans une salle. Une génération alpha, une génération Z, les années pénales, les mythes, on a tringe, ça il est talou, les mianas, les profs de Motahotadol. Femmes, l'accès à l'éducation, c'est vraiment, même au lit, ils ont accès à l'éducation. Et c'est vraiment formidable. Tu es là? Comment gérer le temps dépassé par nos enfants à l'écran? C'est la famille. Et c'est très simple. Il faut être compréhensif, chers parents. Il faut être compréhensif. La génération actuelle n'est pas notre génération. Deuxièmement, remplacer les termes discipline et règles. Pour eux, c'est tout de suite, c'est une approche négative. De plus en plus, on parle d'échange avec les jeunes. Et les jeunes aiment bien échanger avec les adultes. Donc, plutôt ça. Et il faut remplacer le temps passé à l'écran par la musique, les sports. Il faut contrebalancer les numériques avec ces activités. Tu es là? Tizan, tu as une expérience à côté. On utilise de plus en plus ce qu'on appelle l'empathie. L'empathie, c'est-à-dire se mettre à la place des jeunes ou des moins jeunes. Dans l'Église, dans la gestion de l'Église, il faut utiliser de plus en plus l'empathie. Parce que ça fait partie de la nouvelle approche au niveau des églises. Parler avec les jeunes, les écouter souvent, à partir du moment où les discussions, les dialogues sont interrompus, nous allons perdre nos jeunes. Parfois, se sentir chez soi, lorsqu'on les accepte dans la société, dans l'église, il y a une force à quoi. Par exemple, si c'était un peu la même terrifié, tu combattais un white qui ti terme ti verset ti ani satena verset tiako be mitsy izy ty amin'ny Jacob toko faefatra. Jacques chapitre 4 verset 7. Jacques chapitre 4 verset 7 verina kely ery. Jacques chapitre 4 verset 7. Dia zao voalaza mivaky teny. Soumettez-vous à Dieu, résistez au diable. Dia ao Antony, il fuira loin de vous. Soumettez-vous à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Que ce soit la génération boomer, que ce soit la génération X, que ce soit la génération Y, Z, Alpha, soumettez-vous à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Les trois versets. Se soumettre, dans trois verbes. Se soumettre, résister, résister. Mafuniun zan fa tazume, azamiale, miate, résister. Arnufaran, de 8 ans, il fuira David. Satan va fuir de l'église, fuir des familles. Fuir de partout. Ça tient me résister. C'est l'appel, mais la c'est l'appel à la résistance. Nous disons que ça règne un petit peu. Amniti, arrive appel à résister. Satan nous sauve tout, nous autres, tout sont possibles pour détruire les familles. Tout sont possibles pour détruire les jeunes. Mais il faut résister. Jacques 4, 7. Soumettez-vous à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Manina ron fa hira farany zay fa tsy hoe isan'andro ny tonga aty Saint-Cloud dia mba mihira kely farany.
dia ny fandriko izany dia tena mba hoe tsika rehetrarehetra mba ana zay le résistance zay ty zany tiry ty tena tiako irtera personnel izy ty satria voan'ny covid tamin'ilay covid reny a dia tao anatin'ilay isolement tenako rehetra mba nihirany tiry ty zany natsiaro mihitsy hoe tena Andriamanitra mitantana ny fiainan'ny olona anankiray sy mitantana ny fiainako manokana mihitsy. Mitonia zanako fa eto aho aiko avoko ireo vavakao miatra miniaiko ny alay mbonao mitraka ianao aza manay fa ento aho matokia zanako fizao tsy afo ianao etso fafako ny rano masonao tsapako izay tsapanao tiako loatra ianao indrindra zadiny fa eto aho ny zavadrehetra tsy voatery afaly anao fa ny zavadrehetra miara-miasa soanao aza manay fa ento aho tsy avelako andeha anao mety tsy ho azonao zay hitondrako anao fa aza manay fa izaho hitantananao ny zavadrehetra tsy voatery afaly anao fa ny zavadrehetra miara-miasa soanao aza manay fa eto aho tsy avelako andeha irery anao mety tsy ho azonao zay hitondrako anao fa aza manay mitonia zanako fa eto aho ampianariko zava-baovao ianao miampatanjakanao ndoa tony izao haiko fa marary le fanampianao anakaiky ahe ny zavadrehetra tsy voatery afaly anao ny zavadrehetra miara-miasa soanao aza manay fa ento aho tsy avelako andeha irery anao mety tsy ho azonao zay hitondrako anao fa aza manay aza manay fa izaho hitantananao ny
mafaly anao ny zavadrehetra miara-miasa soana azamanay fa eto ao tsy avelako andeha irery anao mety tsy ho azonao zay hitondrako anao fa ao zamanay lalantsara no tondrako anao ny ampandresy anao orinao ho tafiko ny volina hitro anao raha matoky aio zamanay fa izaho hitantanana zamanay fa izaho hitantanana. Faly miarabantsika indray izay mianaka amin'ity tapany faharoa amin'ny fotoana hariva ity izay andrasan'ny maro ihany koa tahaka nefa vita. Ho atombokantsika izao fotoana ny antsankira izao izay derana ny tompo ka fantanina petraka efa avokoa ve ny mpandray anjara rehetra asesiko le izy ny Maranatha Junior efa vonona ve izy ireo ny hanomboka amin'ny fotoana aiza izy ireo satria raha tsy vonona daholo tsika tsy afaka manomboka ny fotoana tsy izay fandamina no anatin'ny Maranatha Junior ve efa ao azafady afaka misy miantso ve azafady Jesy azafady atsoy ny Maranatha Junior azafady asevo mandroso ny groupe Jacqueline ve efa vonona manangatanana raha ohatra hoe vonontsika efa ao daholo ve sany tsisy ao le olona andray anjara efa ao eny ny groupe Lola ao ihany koa Lola eny efa ao eny ok la voix des archanges vonona zay zany reo no anao ny première partie ka rehefa vonona reo dia ho atombokantsika ny fotoana Maranatha Junior anabavy aina fa vonona mbola miaraka amin'ny ankizy moa zany mila vorina ny ankizy fa lasa ny lalao zareo endrasantsika ray aman-dreny manam-paharetana ka dia ao tsika hanam-paharetana amin'ireo zanakelitsika ireo rehefa vory daholo izy dia atombokantsika amin'izay satria ny manaraka efa eo daholo mandra-piantritsika ny Maranatha Junior dia anao animation anankiray tsika nareo ve faly amin'ity arivo ity sa tsy faly mitsikitsiky ara nareo raha faly aiza ohatrany misy olona tsy dia faly zany faly ve nareo faly dia anatra hira anankiray tsika hira tena fo kely mandra-piantritsika ny Maranatha Junior ohatra ao le izy hoe faly ao fa tonga ety anao faly ao fa tonga ety anao
faly aho fa tonga ety anao faly aho mahita anse averiko fandroana le izy a faly aho fa tonga ety anao faly aho fa tonga ety anao faly aho fa tonga ety anao faly aho mahita anse efa azoazonareo ve le izy aoara manarakarakitsika dia avy eo atsitsika fiatsika le izy aoara sa roa telo faly aho fa tonga ety anao faly aho fa tonga ety anao faly aho fa tonga ety anao faly aho mahita anse misy olona miteny hoe faly a fa tena tsy mifaly mihitsy tena sura avy anareo fa faly ey ahoatra zao hitsanganytsika anao an'izay animation anankiray zay dia jereo tsara eo akaikinareo io asure hoe tena mitsikitsiky izy fa sao dia tsy faly ndao ary hiaraka hitsanganytsika dia kedontsika mafy be zay animation anankiray zay fampitodika dia tsikitsiky io le eo akaikinao tonga ety anao faly aho tonga ety anao faly aho mahita anse soratsika rehetra fandraisana anjara tsy haiko hoe efa vonona ve misaotra sarobidy amin'izay animation kely zay faly mino fa faly tokoa sika ary mbola falytsika anaraka an'ity fandaharana concert izay rahana amin'ny mpihira n'Andriamanitra ity aza mihetsika aloha hiara hitsanga asika anao ny hira Jesosy-mpanjaka malaza ny andiny voalohany sy faharoa rehefa vita zay dia hivavaka asika ary atomboka amin'izay ny antsa ankira asika hiara hitsanga asika ary hiara hira n'ity hira ity Kalazai, Rodiye.
misaotra no lesona zay nampatsivinao anay igny anie zany mba hitondra vokatra eo amin'ny fiainanay tsiraray aby eto ianao mindra fo tsy fataterana nydiditray fotoana vity zay mbola hoentina eo aminao ty fotoana manaraka ity ianao no anome feonanjely no andray anjara rehetra amin'n'ira ary anome sofina mahay miaino sy makalesona kosa ho an'ny zahay mpieno rehetra aminaranao Jesosy no angatany zavaraka zany amen faka mipetraka sika ho atombokitsika ny fotoana zany fa misy toromarika kely ho atsika zay andray anjara hitatsika eto zany zao ny Maranatha Junior anao hira roa izy ireo fa rehefa vita zay dia efa miomakomana kosa zany etoeto ny groupe Jacqueline izay anao hira valo amintsika dia ny groupe Jacqueline zany tonga dia misesy eo zany hira valo io zany misy azombara ihany tsara zany tonga dia mariantsika ny amin'ity tapany voalohany ty aorianan'ny groupe Jacqueline zany dia efa mieritreritra io makomana ihany koa ny groupe Lola ary aorianan'izay ny la voix des archanges ho hitatsika affiché ety amin'ny écran eto foana moa zany ny fandaharan'ny programme rehetra ho ampatsivinay mianaka matetikety moa zany ny fizotran'ny fotoana ka dia mianofinahitra tompoko ho raisitsika avy hatrany ny Maranatha Junior zay chorale kely indrindra fa tsara mampatsiahana zay ao amin'ny fiangonany la Selle Saint-Cloud misy chorale efatra ao aminay telo ny Maranatha lehibe zay anao famaranana an'ity concert ty dia ny chorale des jeunes izay anomboka ny fizarana faharoa dia ireto zany ny chorale-ny ankizy kely ka dia mahafinaritra ao aminay dia tongava maro tompo isaky ny sabata amen. Donc c'est un plaisir, c'est un honneur pour la chorale des enfants donc, de participer à ce grand concert. On va commencer par un chant qui a pour titre Jardin secret, suivi d'un autre qui s'intitule déjà Je lève les mains.
chaque jour. Merci pour la paix que rien ne peut nous enlever. Merci pour l'amour que tu nous donnes chaque jour. Merci pour la paix que rien ne peut nous enlever. Atolontsika ho an'ilay tompony sabata amin'ny voninahitra dia ndao sika hiarahira amin'izao sabata mahafinaritra izao. Sabata. Andro iray nomeny tompo, andro tokana tsy miova no amasininy, notahiny tena miavaka mba ho famantarana azy lay mpamorona, dia nomeny ho asoana izy mitsino ny teny nanao sonia, io no famantarana mikosiana, mbola ho tsarovana eninany andanitra ny sabata fitsaharana, tsy hiova fa haharitra. Dao averytsika ary andro iray nomeny tompo manasantsika hiarahira. Andro iray nomeny tompo,
andro tokana tsy miova no amasininy no tahiny tena miavaka mba ho famantarana azy lay mpamorona dia nomeny hoaisoanao mba ho fitsaharana ary mbola hitoetra eny ho mandraky izay izy mitsino ny teny nanao sonia io no famantarana mikosiana mbola ho tsarovana eny nany andanitra ny sabata fitsaharana tsy hiova fa haharitra Jesosy fitiavana mbola manasa anao hiarahira aminay ha raha fantatro ilay hira Jesosy fitiavana tsy vitany ny teny fa nanolotra izay riko hasambatray dia nomenao tsisy fepetra hatraminy ainao manontolo tsy notsitsinao hanavotanay nefa tsy niatry valinisay rehetra taonao hitoetra ato am-pokony anaranao Jesosy fitiavana indrakambony indrindra fa nilefitra tsy notomboina fa nanompo dia nijaly no ny amiko hatraminy aina manontolo tsy notsitsina anavotana nefa tsy niandry valinizay rehetra taona hitoetra ato am-pokony anarana Jesosy fitiavana tsy takatry ny saiko ny sovitana na iza no misy ay dia tsapako fa mitempo
ny fitiavanao hatrany ny ainao manontolo tsy notsitsinao hanavotanay nefa tsy niandry valin'izay rehetra taonao itoetra toambony anaranao itoetra toambony anaranao. Avelao izy hitondra ny zavatra rehetra, zava-miafina. Zava-miafina riraikio raha ny fitantananao satria ireo zavatsarotra mandreraka ny sakio dia avelanao iseo faovanao rehefa vie zava-miafina riraikio raha ny fitantananao satria ireo zavatsarotra mandreraka ny sakio dia avelanao iseo faovanao rehefa olana rehetra mitsanga lokondanitra mainty tsy manga dia hainao ampitovina fifaliana faolina leo mangina tafiotra sy tselatra mbola tiako reny manambara ary manamafy Jesosy no aro selatra toky mivelatra kare olana rehetra misanga lokondanitra mainty tsy manga dia hainao ampitovina fifaliana faorina leo mangina kare olana rehetra misanga lokondanitra mainty tsy manga dia hainao ampitovina fifaliana
halina fahoriana leo mangina haleo mangina. Ny finoanao na dia kely tony voatsinapy ary a dia mahafindra tendrombohitra. Tao iarahira ny finoko. Finoako na kely toy ny voatsinapy dia mafindra tendrombohitra izay dia ampy. Kaninona manaka anay eo anoloana matoky aho minova Jesosy tsy mandao. Etuniai azamanai Nizanani asatanani adidini kaninona manakanai eo anoloana matokia minova Jesosy tsy mandao. Ny tanàna iray dia mitsotra mba hamonjy foana aoka handray dia mivava manana finoana. Ny teniny mitondra aina vaovao fizatrizay ho mandraky izay tiako fantatrao. Etoeo amin'ny etuniai aza manay mizanany asatanany adidini kaninona manakanay eo anoloana matokia minova Jesosy tsy mandao. Etoeo amin'ny etuniai aza manay mizanany asatanany adidini kaninona manakanay eo anoloana matokia minova Jesosy tsy mandao. Amen. Anaka atoloha iray fonao. Anio dia anio noir jenesanao lay feny tompo manao toizao horim-panota andevon'io
sao deizao mihitsy no toerinao Mba jereo re ny hoavinao tsy tsapanao be fa overianao impirimpiri nefa nikiry nefa tsarovy mbola tiako fonianao Fefana fo kioniaikio anao toko asare ratsapanao niso mirakumi tsino efa namotseko anao mety oi nonano avalinao mba jereo re ny hoavinao tsy tsapanao ve fa overianao impirimpiri no efa nikiry nefa tsarovy mbola tiako fonianao izao no tiako ho tsapanao zao lay tsy miova teriatry anao lay tsindrindaona miantso fona valio anio rateo voavonjy anao mba jereo re ny hoavinao tsy tsapanao ve fa overianao impirimpiri no efa nikiry nefa tsarovy mbola tiako fonianao fefana fo kioniaikio anao toko asare ratsapanao niso mirakumi tsino efa namotseko anao mety oi nonano avalinao mba jereo re ny hoavinao tsy tsapanao ve fa overianao impirimpiri no efa nikiry nefa tsarovy mbola tiako fonianao fefana fo kioniaikio anao toko asare ratsapanao niso mirakumi tsino efa namotseko anao mety oi nonano avalinao mba jereo re ny hoavinao tsy tsapanao ve fa overianao impirimpiri no efa nikiry nefa tsarovy mbola tiako fonianao amen
anao ao Jesosy. Lefianao teo anilako foana fa tsy mba nandahoay ny tananao izay mahery no indro ny azona ianao no tokiko anao ao ka ny hoavizay mbola hoatrehako mahatoky ao fa eo foany anao andramanitra tompono sady mpanefa finony anao Jesosy io tsisy tarainako afatsy anao indro ny fiainako azony hoanao. Ianao no heriko anao ka ny hoavizay mbola hoatrehako te mahatoky ao fa eo foany anao andramanitra tompono sady mpanefa finony anao Jesosy io tsisy tarainako afatsy anao ka ny hoavizay mbola hoatrehako te mahatoky ao fa eo foany anao andramanitra tompono sady mpanefa finony anao Jesosy io tsisy tarainako afatsy anao indro ny fiainako azony hoanao ka ny hoavizay mbola hoatrehako te mahatoky ao andramanitra tompono sady mpanefa finony anao Jesosy io tsisy tarainako afatsy anao indro ny fiainako azony hoanao. Enganika itonanasika izao ndao ary hira trany ary amarananay azy isaotra ny Jehovah lalandava ao. Hiratrany no hatao ataona isan'andro hiderana ny anaranao riray
tsy zao vao miposakany masoandro fa ianao no toky sy mpiay anay asandratray ny hira ampifaly ny fo hanome fanantenana saitratry ny manjo irasany no atao ataona isanandro hiderana ny anaranao riray mbola hira indray no kalona rehefa hariva raha ilentika ny masoandro ety tsy ato izahay na dia hoe feo ivaiva ankalazanao tompo be asandratsika mafy be azy ny raha miaraka asandratray ny hira ampifaly ny fo hanome fanantenana saitratry ny manjo irasany no atao ataona isanandro hiderana ny anaranao riray hiderana ny anaranao riray hiderana ny anaranao riray Terao ny anarany oby iasoavany isaotrany Jehova lalandavao hoe wambavako mandrakariva ny fideranazy isaotrany Jehova lalandavao hoe wambiva ny fideranazy isaotrany Jehova lalandavao hoe wambavako mandrakariva ny fideranazy isaotra lalandavao hoe wambavako mandrakariva ny fideranazy ny fiainako ianao no ny haino ny tarainako ny valone ny fotoana tsasina hoe naona lehibe ka ho zahay hoe isaotrany Jehova lalandavao hoe wambavako mandrakariva ny fideranazy isaotrany Jehova lalandavao
antony avelomako ianao no heriko sy tanjako nandritry ny taona maro ianao no laray mpiaro lehibe ka hoy zahay hoe isaosany Jehova lalandava ho mandrakariva ny fideranazy eo ambavako mandrakariva ny fideranazy isaotrany Jehova lalandava eo ambavako mandrakariva ny fideranazy isaotrany Jehova lalandava mandrakariva ny fideranazy eo ambavako mandrakariva ny terao ny anarany amen. eny ary zao nataotsika iary hitsangana sika zao dia zao zany manasatsika hitsangana dia zao satria tsika mipetraka nandritra ny teo amin'ny 5 minitra teo 20 minitra teo dia manasatsika hitsangana dia zao ho ataotsika fisaorana faobe amin'ny tehaka mafy be ny ankizitsika mananta junior sy ny groupe Jacqueline satria ohatrany tsy nitehaka tsara ety aloha ety zay tsy mahenanareo mitehaka ho ataotsika tehaka mafy be zany ho an'ny mananta junior ny ankizikelintsika zay sady tokoa ny hira teto ary ny groupe Jacqueline misaotra anareo nafohy fotoana ny groupe Jacqueline misy fanamarina kely nisy niteny tany amintsika tany hoe fa maninona ny tsy zarainareo afaka mipetraka sika na io na ny tsy zarainareo fangatahany groupe zany satria misy fitohizany ny hirany zareo ny thème zany misy fitohizany ka reo groupe anankitelo ireo dia miaraka ataony daholo ny hira zay nomaniny hira folo dia misy hira folo ihany koa rehefa avy eo dia aoka sika zany mba haritra fa eo amin'ny valo alina eo tsika vao vita ty vetivety io dia vita ahoana inona indray sarobidy ny ampiomakomantsika avy hatrany ny groupe Lola asatsika miomakomana zareo ny olotra hira anankiray ao atsika dia tiana ihany koa mampatsiahantsika fa misy olona marobe manderana an'izao tontolo izao manaraka an'ity fandaharana izay atrehantsika ity raha mahitinareo dia misy pakasary maromaro eny misy live zany ity fotoanantsika ity dia mba ho fiarabantsika ihany koa namantsika ireo dia andehantsika hanofahofa tanàna mino fa mety hitan'ny zareo any le izy dia ampitondra antsika n'izy ireo ny firariantsoa ary engany mba samy hanovoery tahaka antsika koa zareo eo am-panarahana an'izao antsakira izao hontahiny tompo indrindraindrindra ireo mpijery antsika izay any lavitra any eny vazatany efatra manasa ny groupe Lola hiakatra avy hatrany raisika mitehaka rasy bavy malala tena mahafinaritra ny sabatatsika amin'ny maha olombelona atsika dia indraindray mety menjera indray manao fahadisoana nefa rehefa mahatsiaro fa diso dia mitady avy hatrany hoe
aiza ny atoraka matetika dia any amin'ilay raitsika ny miatoraka mangataka fifonana ka ozy ny gropy lola hoe ray io ifonako. Layo ifuna kutukutuku Lehu tamaru vitate walu Ale biku ibitu sifu Famba tiuvina unifu Famba Arikuriku makale Etena batsiti kukafafa Izao tutulu izao Ilauza yo ifuna kutukutuku Lehu tamaru vitate walu Ale biku ibitu tifu Famba tiuvina unifu Famba Arikuriku makale Etena batsiti kukafafa Izao tutulu izao Ilauza kuwachemu Indisiruti juti kiamuku Timisi razaima afachapu Achanya paladisi atabunu Atena puti kiasilu Kanefarai O azwatau Azwatau Ni manavau Manavau Vau Vau Lewa pela tanana Lirai kyuo Rayo ifuna kutukutuku Lehu tamaru vitate walu Izao tutulu izao Ilauza kuwachemu Indisiruti juti kiavuku Timisi razaima afachapu Achana paladisi atabunu Atena puti kiasilu Kanefarai O azwatau Azwatau Ni manavau Manavau Vau Vau Lewa pela tanana Lirai kyuo Rayo ifuna kutukutuku Lehu tamaru vitate walu Izao tutulu izao Ilauza kuwachemu Izao tutulu izao Ilauza kuwachemu Izao tutulu izao Ilauza kuwachemu
Andriamanitra miaravantsika rehetra manaraka izao fotoana izao eto amin'ity efitrano lehibe izay arahantsika midiran'Andriamanitra ity. Ny mpihirany Voix de l'Archange moa zany no manoloana antsika ankehitriny Voix de l'Archange zany raha ny isany 30 mahery. 30 mahery ny isanay any Madagasikara any vitsivitsy ihany izay hitanareo manatrika eto fa dia voninahitry Andriamanitra fandraisana anjara iarahantsika eto ny zava-dehibe. Izay ireo dia roa aminay zany efatra aminay no avy any Madagasikara namonjy an'izao fotoana izao ny ambiny rehetra moa zany dia efa eto toerana eto ihany ka dia soran'Andriamanitra afaka mijoro manatrika antsika mifanaritavy amintsika amin'izao fotoana izao. Hira valo no tanterahana eto ka dia mihaino finaritra tompoko misaotra indrindra. Mara-pimako manay satria ohatra mangingina isika manao tsara raha atomboko avary amin'ny mot avery manao présentation kely ny tsirairay avy mba halalantsika an'ireo mpihira ireo zany soratoko. Tomoina. Mirante. Nicole. Toumim. Nancy. Yengo. Shekina. Nirina za zany sady mpitarika an'izy ireo no efa antitra indrindra ngamba. Zany zokony indrindra zany. Oui, zany zokony indrindra. Dia ny fanomanana an'izao sehatra iarahantsika izao moa zany tsy moramora na dia hoe à distance ary no nafahan'ny sasany nianatra ny lira sy namerina dia mety ihany ny fiarahana dia izao atolotra antsika izao ny hira anankivalo. Misy ary ny sasany lavidavitra kely mihitsy misy azy avy any Genève any ny sasany mamonjy an'ity zavatra ny sasany avy ny akamaroa moa zany tao Marseille dia ny ambiny tany Madagasikara fanomanana aloha dia tsy mora ny avy any Madagasikara makaty zany iaraha malala fa tsy mora ny fanomanana satria 2 herinandro fotsiny nanomanandry zareo an'izao dia izao nefa dia soran'Andriamanitra fa tanteraka somatsara ilay izy tonga somatsara ry zareo ary raisinay ampitsikitsikiny. Ohatra mila sofena kely angamba ilay clavier no mahatonga ny miandry kely tsika.
Tiryty moa rehefa betsaka ny mahalala n'izy tiry ty hira afaka hirahantsika mihira koa anatin'izany anseho atsika teto zany zanaka tiana no lohateniny
betsaka amintsika mety efa mahay anazy tsy mampanina ny miaramira sika. Ny zanaka tena no anatsanarina Zorona ny mety halalany marina Fizany no adidi ny ray aman-dreny Itsinjo ny diny ombeny Ny anatro meny tsy maintsy lalaina Didi lasani tsy maintsy ekelina Ny zanaka tena no anatsandarina Zorona ny mety halalany marina Fizany no adidi ny ray aman-dreny Itsinjo ny diny ombeny Ny anatro meny tsy maintsy lalaina Ny didi lazainy tsy maintsy ekena Ny fahasambarana ambony indrindra Ny menaky ny aina no tsara famindra Ny fahasambarana ambony indrindra Ny menaky ny aina no tsara famindra Ny fahasambarana ambony indrindra Ny menaky ny aina no tsara famindra Ny fahasambarana ambony indrindra Ny menaky ny aina no tsara famindra Isorany Ioby efa mpitendry ny voix de l'archange hatramin'izay koa tany Madagasikara tany mbola tsy adino ny hira fa dia isorana azy lehibe amin'ny fandraisany anjara niaraka teto.
Zavatindrindra mba mangata kely ny chef Paul Ravelo Armis. Zavaty kely. Je trouve la liberté. En Jésus, je suis sûr d'être sauvé. En Jésus, je vivrai pour l'éternité. En Jésus, je trouve la liberté. Je trouve la liberté. En Jésus, je suis sûr d'être sauvé. En Jésus, je vivrai pour l'éternité. En Jésus, je trouve la liberté. Ne veux-tu pas, oh mon ami, répondre à son appel? Il veut te donner aujourd'hui la vie éternelle. À la porte de ton cœur, il frappe, il veut entrer avec toi. Ce soir, Jésus désire souper. En Jésus, je trouve la liberté. En Jésus, je suis sûr d'être sauvé. En Jésus, je vivrai pour l'éternité. En Jésus, je trouve la liberté. Sais-tu donc, oh mon ami, Jésus t'a racheté. Que sur la croix, sur le calvaire, son sang fut versé. À la porte de ton cœur, il frappe, il veut entrer. Avec toi, ce soir, Jésus désire souper. En Jésus, je trouve la liberté. En Jésus, je suis sûr d'être sauvé. En Jésus, je vivrai pour l'éternité. En Jésus, je trouve la liberté. En Jésus, je trouve la liberté. En Jésus, je suis sûr d'être sauvé. En Jésus, je vivrai pour l'éternité. En Jésus, je trouve la liberté.
Anjia Manichara Kanifuku Kamaleni Niterenaku Hiana Unu Uzereku Anjia Manichara Vara Hata pichania Anju Isaina nenjere na wayehi yana unua pinyaku Hamini yafate sana Hamini yafate sana Ara hata pichani ya Anju Isaina nenjere na wayehi yana unua pinyaku Hamini yafate sana Hamini yafate sana Rahani dinana tini Izai fasana mazina Kana Halalani Jesu Osidi amamikiu Izau Faze sonui ambina Hani Fuvukini tenaku Ambara Pia vini Hameluna Rahani dinana tini Izai fasana mazina Kana halalani Jesu Osidi amamikiu Izau Faze sonui ambina Hangi Fuvukini tenaku Ambara Pia vini Hameluna Hira anankiray ao antsika tanora tondra lohateny hoe tanora ao Tanura mandalo sy miserana mansiny aty tsatsatsaro Ovi Nefa oiao ry tompo mahery Baraiso Baraiso ry tompo mba hoeo aminawa Kavanana Baraiso ry tompo mba hoeo aminawa Kavanana Tanora mandalo sy miserana mansiny aty tsatsatsaro Ovi Nefa oiao ry tompo mahery Baraiso ry tompo mba hoeo aminawa Kavanana Baraiso ry tompo mba hoeo aminawa Kavanana Evainy ansika noety Vanionena natery akotrary Evainy ansika noety
Vary onenana teria kotrary tanora azavela andro lava isika ry tanora mianga miasa satria fantatsara ry tompo mahery tsaroanay tokoa re ry tompo mahery fa iakatra kavanana ade matoky zahay fa ianao no hitatana nidianay sika olombelona ty tombonikazo mihitrana malavolazo hoe itsangana izay hoany amy fiainana mandraky izahay sika olombelona ty tombonikazo mihitrana malavolazo hoe itsangana izay hoany amy fiainana mandraky izahay tanora mandalo sy miserana mantsiny aty tratratsarovy nefa hoe ao ry tompo mahery mbaraisoa ry tompo mba hoe ho aminao ankavanana raisoa ry tompo mba hoe ho aminao ankavanana. Suansu ovunzeu ozereu salveri mameli mafi nitafilja sinyunza vavensi akewa mina loada atuka rayo akewa mina sesomunzi ai akewa mina katula bisia Tungu teni quiza rai fa fitia banaire fa tu love fiere akewa mina mwana santuka akewa mina samunzi ai akewa mina tu love
Lampiku Ajambatwiza Pia Lufaku Lamani Anjao Taku Eriku Yaluke Wamina Taku Aluku Jivatu Lampiku Sibatu Lampiku Nukinaya Nora Ayakya Lufaku Oh Ndawake Ake Taku Amina Abuchu Batu Awake Lampiku Sita Lufaku Aji Eliku Wake Amina Fatu Lampiku Sita Lufaku Aji Eliku Tuwami Lama Satina Fatu Ibanzina Nina Ni Masukute Ehovao Na inuna Fajikare Lewanu Loku Yerina Nuta Siapi Gaharuku Itwecha Ewa Mina Sheku Nifeuna Mi Bitsi Avimana tunai faizau alume Flaswavana aswantuka simetilu Sifyana bava Wana Ibazina Nina Ni Masukuse Eovao Na inuna Fajikyave Lewanu Loku Nutanza aku siapi Gaharuku Itwecha Ewa Mina Fana Mazina Zanila Vichu Hachiza Linu Alfewani La Kuyana
lokotse Jehovah o na inuna fajikave lewanu loku Nedinonu tansa aku siapi ya haruku itwecha ewa ina itwecha anankiray ty dia arahany amin'ny chef popo izy raha izay amarananay ny anjaranay dia angavianay izy mba hiakatra aty chef popo koa moa dia efa la voix de l'archange dia nisy adiny teo nanao ny présentation a idera ny mitendry eo amin'ny piano dia ny vadiny alay ny hira nanao solo teo ato aminay ato moa misy mifanambadimbady dia maromaro ihany say ato Rainay andanitra masinany ianao utunganye ny fanjakanao atao ny sitraponao umeo ny sazoanay mamela hanay takanina melanay melokatamina alaviro aminay ny ratsy sy irefakapanay fa ho anao ny fanjakana ery voninahitra mandrakizay fa ho anao ny fanjakana ery voninahitra mandrakizay Yandanitra masinaiana utunganye nifanzakana atau misitrapuna umenisa hazuana Takani
rehefa kapanay fa hoanao ny fanjakana ery voninahitra mandrakizay fa hoanao ny fanjakana ery voninahitra mandrakizay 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 Amen. asio animation kely sarobidy ohatrany reraka angambontsika mipetraka efa elaelantsika no nipetraka dia hitsangana kely ndray atsika ty misy fanontaniana petraka aminareo tsapanareo hoe fa tena fitiavana io Andriamanitra io tena fitiavana io Andriamanitra io misy animation anankiray zay tsy haiko raha ianareo le izy hoe ny fitiavany Jesosy tena fitiavana tsara be ny fitiavany Jesosy tena fitiavana tsara be ny fitiavany Jesosy tena fitiavana tsara be o fitiavana tsara be izany efa mahay an'izay atsangany hoe ny tanany misy maromaro vitsivitsy alohantsika miara mitsangana anao an'izay hira fanentanana izay ahoara iaraka itsangantsika dia asiantsika fietsika le izy a fizatsika hatramin'ny farany dahoary nareo mihira dia za manao fietsika dia miara manao fietsikitsika zany tena fitiavana tsara be ny fitiavany Jesosy tena fitiavana tsara be ny fitiavany Jesosy tena fitiavana tsara be oh fitiavana tsara be tena avo be tsy azo iakarana tena iva be tsy azo idinana tena miodana tsy azo idinana oh fitiavana tsara be avertika kely tena tena avo be tsy azo iakarana tsy azo iakarana tena iva be tsy azo idinana tena mola be tsy azo iodonana oh fitiavana tsara be saotratsika rehetra misaotratsika ny amin'izay fiaraha-miasa izay fa mampitsangana olo-dehibe izahay dia mialatsiny indrindra zao tsika dia tapitry ny fizanana voalohany iny adinontsika nitehaka ireo iza zao ny groupe Lola sy ny La Voix des Archanges tehaka mafy be ho azy ireo satria mahafaly azy ireo ny maheno antsika makasitraka ny zavatra izay ataony
Magataka any ancienne mba androso ety anoloana azo arosa amin'izay ve le slide azavady ancienne ve efa ao mba misy afaka miantso az ancienne ve azavady mandrosa tiendry misy zavatsoa meny ancienne atsika izay moa tsy manana an'izay fa zay dia hialy eto amitoerana eto zany zay hitin'izay a miandeha ancienne ary efa vita zay a dia amena 10 minitra isika mba hiala voly kely a rehefa vita ny 10 minitra dia miverina isika hiatrika ny andihan'ny faharoa amin'ny izao fiarahantsika izao vonina az ancienne miantso any popo a oetsia toerana mamerina ny fiarabana atsika rehetra amin'ny alalan'ny sampana asa fitoriana sy ny ministère personnel no hitsanganako eto zany mba miangavy ny mpiara-miasa amiko Lolona Sanda sy rahalahy Christian mba hiaraka amiko ety aloha azafady tompoko. Rehefa nomenanay ny anjara asa hitarika an'izao conférence zao na dia tao ao anatin'ny fotoana fohy aza dia sao an'Andriamanitra fa dia nandroso ampinoana izahay. Isika dia milaza matetika hoe ho avy tsy ho ely Jesosy. Raha ho avy tsy ho ely Jesosy dia tsy hangataka fotoana sika hanaovana ny asany satria raha tonga izy anio dia isika ilay vonina no irindrindra amin'ny fiaviany. Saorako manokana zany voalohany indrindra reto mpiara-miasa amiko reto Lolona Sanda izay mireprésente ny komity ny fiangonana ary Zo Christian izay mireprésente andreo Paul rehetrarehetra tao anatin'ny fanomanana sy ny fanatanterana zany conférence izany. Raha hisaotra ankehitriny somary sahirana ny saiko satria zao azavaiko aminareo tao anatin'ny famolavolana, tao anatin'ny fanomanana ary indrindra tao anatin'ny fanatanterana dia tena tsapa ny lazaina amin'ny teny baiko hoe implication totale ny fiangonan'ny La Selle Saint-Cloud. Mety tsy madiso angamba tompoko ho fankasitrahana an'izany zavatra zany ndotsika mba hiaraka hitehaka hisaotra ny fiangonana rehetrarehetra. Manaraka izany tiako manao fisaorana manokana ihany koa an'ireo izay nandray anjara avy lavitra na mivantana tao anatin'izany conférence izany. Raha ohatra hoe nanao an'ity conférence ity ny fiangonana dia misy ny karazana projet zany ao anatin'izany dia miezaka mijery hoe ahoana ny fomba fanatanterana azy. Koa isao anay eto zany ankehitriny ny mpandahateny anankiroa eny olona maro adidy izy ireo ary betsaka ny zavatra natrehany kanefa noho ny fitiavan'Andriamanitra ary noho ny fitiavan'ireo mpandahateny an'ireo ny asa fanompoana dia nanaiky izy hiara hiasa amintsika tao anatin'izany asa izany. Tao zany ny professeur Lalatina mengavy tompoko mengavy anao tompoko mba hitsangana ety aloha misaotra azy satria raha ny planning-ny raha mipase tany amin'ny secrétaire enim-bolana tompoko efa fenony azy kanefa izy dia manana izay fomba mpijery hoe Andriamanitra melony zavatra rehetra dia isaorako amin'ny anaran'ny fiangonana tompoko ny fanekenao hiara-hiasa. Misy fanomezana symbolique izy iny atolotry ny fiangonana ho anao professeur. Ny nona
izay rehetra zay ny fampizarany tenin'Andriamanitra taminao ary ireo rehetra zay nahareny zany tamin'ireo tambanjotra dia hiaraka itsena an Jesosy rehefa ho avy izy eny amin'irao ny lanitra. Isaoraka ihany koa ny pastera Fanera noho ny antony manokana dia tsy eto izy amin'izao fotoana izao kanefa hatramin'ny farany izy dia naneho ny soutiany ao anatin'izao projet izao. Manaraka izany conférence en ligne no natao zany nanomboka tamin'ny hevitra ka hatramin'ny fanatanterahana dia nisy mpiara-miasa maro atao anatin'izany. Ankoatra ny fiangonana tompoko dia isaorana ireo bénévole, isaorana ireo partenaire zany ary isaorana koa entre guillemets ireo prestataire zay niaraka tamintsika tamin'ny fanatanterahana an'izany zavatra zany. Raha eto izy ankehitriny, raha eto ireo olona ankehitriny dia mamela mba hisaotra azy manokana anio. Nanampy tamin'ny fanatotosana zany ny fandraisana feo ny orinasa Nudacy Studio représenté par Eric Ramadra. Eto ve Eric? Isaoranay manokana tompoko, mamiangavy anao hiakatra ty Eric azafady. Fara Eric amin'ny alalan'ny fiangonana sy ny département'ny ministère personnel et évangélisation dia maneho fisaorana anareo zahay ora maro alina maro weekend maro no sacrifien'izy ireo mba hoentina manampy antsika amin'ny fanatotosana ny asa. Tsy ho voavalinay tompoko ny zavatra nataonareo fa nefa tianaina izany anaty zany manao fisaorana anareo amin'ny fanampiana ny entinareo nanatanterana an'izao fotoana izao. Merci Eric, merci Fara, merci beaucoup. Manaraka izany rehefa vita ny fakana ny feo dia nisy nilaina ny karazana hoe mastering izay mixagen'le son ingénieur son. Nisy olona zany avy lavitra izy kanefa dia nitondra ihany koa ny anjara brikiny tamin'ny fanatotosana an'izany zavatra zany. Reo délégation reo tsy diso ingénieur de son anakefatra zareo tao dia nahafahantsika nanao zavatra haingana be zany. Ao Eric Rabarson aussi André Parany. Tsy eto izy ireo kanefa dia tika nefa manatitra ny fisaorana an'izy ireo. Rehefa vita ny fakanan'ilay feo sy ny fikirakirana azy dia naka sary nanao sary mihetsika nentina nanaovana an'ireny vidéo hitantsika amin'ny Facebook sy ny YouTube. Saorana manokana zany ny Valence Pro taritiny Yantsa sy vola. Raha mba entinareo dia mamiangavy anareo hitsangana tompoko. Eny tompoko. Izy ireo zany efa chargé koa ny azo ny planine fa dia nitady lera tany izy tady fomba tany izy amin'ny 2 amin'ny 3 maraina dia mifampiresaka eny zay sy ny équipe en pôle communication sy zareo dia soanan'Andriamanitra fa totosa somatsara ny zavatra rehetrarehetra. Eto dia te hisaotra misy zavatra kely mba tiana atolotra anareo tompoko mba afaka miakatra ve nareo azafady. Eto dia miantso ihany koa olona anankiray raha ny zavatra nangatako taminy dia tena hoe zavatra sarotra kanefa dia teo izy nijoro izy ary nandroso izy tamin'ny hery izay nomen'Andriamanitra anazy. Dia niaraka teo zay niaraka tamin'ny groupe rehetrarehetra, niaraka tamin'ny chorale, niaraka tamin'ny mpanentana rehetrarehetra. Eny fa na dia efa zokonjokony ary ilay olona dia tena niaritra niaraka taminay teo. Mba miangavy indrindra raha mba eto i tonton Josefa zany niaraka taminay nanatosana ny fikarakarana ny vidéo. Safady to mangataka anao tonton Josefa eto io. Sotra indrindra tompoko. Mankasitraka tonton. Mankasitraka tonton Josefa.
tao aorian'izay a dia ny ilaina nanambatra ny sary a nanambatra ny zavatra rehetrarehetra mila atao zany isaoana an'Andriamanitra fa niara-ny asa akaika ny fédération France Nord a maison de l'espérance à un moment zany tany ny fandraisana sasasany natao a dia nisy zavatra ihany koa natao tany amin'ny fédération Madagascar Centre ny raha lazany tokon'Andriamalala no azo lazaina hoe nitarika ny délégation tany Madagascar zany tamin'ny fikirakarana ny sary a ho ampitondraitsika amin'ny professeur Lalatina ny cadeau zay atolotra azy ao anatin'izany efa mba miangavy ihany koa zareo zany a raha mba azo atao a ny tohizan'ny fiara-miasa trany a eo amin'ny fiangonana sy ihany koa ny fampitaovana ny radio télévisionnatsika any Madagasikara zay manao ny asa fitorina tao anatin'izany rehetrarehetra zany a dia nisy pôle maromaro a zay niasa tao anatin'ny fiangonana niasa be a tena ny kaondoa tena ny eritreritra miangavy zany a any mba hisolo tenan'ireo pôle ireo zany a miangavy ny Anta dia Mahefa dia Caroline zavady indrindra tompoko mba ianareo telo zany a tena mba miangavy indrindra mba isaoana manokana entinareo amin'ny représenté an'ireo pôle rehetra tao amin'ny fiangonana ary oui te afatsika izy ireo eny ry ranabavy sy rahalahy mankasitraka feno amin'ny fatokina ny menareo ahy nitarika an'ilay projet ary ihany koa indrindrandrindra ny fanohananareo satria zava-dehibe ny zavatra nataontsika niaraka ny firariana dia mba hitohizany fiara-miasa zany ho iray hatrany ny fiangonantsika ampandroso ny asa zinakinin'Andriamanitra atsika afaka mandroso ianao ve taty Caroline isaoana ihany koa isaoana koa ny komity ny fiangonana rehefa manao zavatra ohatr'izao betsaka ny zavatra mila sainina lalina eritreretina lalina kanefa hita atsapa ny fahendrenana an'ireo mpitarika atsika mangataka aminao lolona tafita lolona voalohany eto amin'ny fiangonana mba maniry ny saotra ny fiangonana izay ampitaina amin'ny anaranao mangataka anao mahiakatra ety aloha dia misaotra indrindra lolona tafita ampitao amin'ny ekipany corps pastoral sy ny komity ny fisaorana amin'ny fatokinareo ary amin'ireo torohevitra maro izay nomenareo ampandrosotsika miaraka ny asan'Andriamanitra ny farany ataoko kosa nefa tsy nikely indrindra mbola misy raika mangataka Olivia azavady tompoko Olivia Kenia dia Yanta misaotra zany ny ankonanay telo moralahy ao anatin'ny asa toy izao be dia be ny concession mividy famille kanefa zavatra tsapa dia nanaraka sy nanohana anay teo foana ny ankonanay ka dia misaotra anareo amin'ny fanohanana feno ny anay telo lahy zany tehaka be zany Zaho moa zany ny loholona izay miara-miasa amin'ny popo tsy haiko ny tsy hisaotra an'Andriamanitra vao hisaotra faharoa any popo l'homme aux mille idées zay no azo andiniana azy miazakazaka be ny fisainany be da be mihitsy ny zavatra anatin'ny sainy fa ny anjaran'ny fiangonana zany dia
manoa anazy a mandrakariva ka dia ny tompony hoe anome hery anao mandrakariva amin'ny zavatra rehetrarehetra zay ataonao. Dia ny anahy moa ny faniriako a dia zao jerevo ny eo akaikinareo, ny olona eo akaikinao a jerevo a ny faniriana amin'ny zavatra atao tahaka an'izao dia hoe io olona eo akaikinao io a rehefa hiakatra sy tsenan' Jesosy Kristy tsika dia hiaraka amintsika io olona eo akaikintsika io. Amen. Amen. Farany angamba tsy adino koa nareo satria tonga maro nareo a nanoana ka raha tsy teo nareo dia tsy ho tanteraka, tsy ho totosa koa izao asa izay nikarakara ny fiangonana izao ka dia misaotra nareo koa ny fiangonana ka tsara angamba raha tiafana akory zareo. Dia amin'izay rehetra izay moa dia voninahitra ho an'ny tompo irery ihany. Eny ary isaorinareo ato amin'ny mpikirakira ny fampitana sy ny fikirakirana ny sono. Tombo talenta hatrany a ho voninahitra ilay mpahary antsika sy ilay nameanareo ny fahalalana rehetra. Misaotra tompoko.
eny a nomboka ny fizarana faharoa isika zao a isy olona efatra gropy anankiefatra no isesy eto tsy isesy faharoa aloha dia ny chorale des jeunes ao amin'ny fiangonantsika ao Laselle Saint-Cloud. Manasa antsika rehetra izay mbola mijorojoro mitsangatsangana eny ariana mba haka toerana fa hiditra amin'ny tapany faharoa amin'izao antsakira izao isika. Dia manasa ny chorale des jeunes mba handroso avy hatrany eto aloha eto, handroso mihitsy e, azafady. Amin'ny mahatanora antsika dia mila aingakainga antsika mba tonga aty aloha aty. Rehefa vita izay dia hieno any trio du ciel isika. Rehefa vita io reto tanorantsika reto a dia miomankomana avy hatrany anao hira roa izy ireo, ny trio du ciel koa anao hira roa, fa rehefa vita mamaraparana faharoa dia manantona avy hatrany ny trio du ciel. Misaotra ny hira tompoko, meno finaritra. Araka ny nambara teo a dia hiditra amin'ny tapany faharoa amin'izao antsakira izao isika ka mangataka antsika rehetra izay miresadresaka any ariana any a mba haka toerana azafady tompoko a fa hanomboka ny tapany faharoa isika. Ilaya
fahazavaniza tontoliza anjamani chatsitu leibe marina tuku nefana numenia tesosila itukani tungai zinamuziai sianausachisika samyarini fundinai chasiata watuluchai uruni panzakani panza tumbuni tumbu fahazavani zotutuliza fundinai chasiata watuluchai uruni panzakani panza tumbuni tumbu fahazavani zotutuliza fahazavani zotutuliza fahazavani zotutuliza Zilas, niza niza na chai, ravuchinau, numitenyai, tutinu tinu na. Kaizaire chatau, tumpa pecha kwa minau, niza nizitin, anana chayum bien, wizau sizau, numitwanau, tumbula mampanai, nyanyanjasta kwa minau, ampianaro yai nwanau. Hapjanarwa utumbu anarakani didinau hankatuzai chalazainau sizalala nefanataunau ai tatanutsiu lasanyau fatima vita tenire ampianatu isiana sachamnyai manau myalu saureciza Nezandai sisiai Metwazu ni fakampanai Karatianau Nue uai Timetu lesianyau Nagatai kwa minau Ampianaro yanwanau Ninunatau Saira naratiu yanau Karambamit Navetive Nananau Nanajasta kwa minau Ampianaro denizau Oh oh Ampianaro utumbu Anarakani didinau Hankatuzai chalazainau Sizalala nefanataunau ai Tantanutsiu lasanyau Atima vita tenire Ampianatu isiana Sachamnyai nwanau myalu Zorecizau zestu
milanao eo itantanay Jesosy anao indray fa ratsy anao tsy avity izany ho azy ampiano fa ianao ihany no malara ampianaro aho tompo anaraka ny didinao ankatoza rehetra lazanao sy zalala nefa nataonao ay notano tsy ho lasanao fa tsy mavita teny reny ampianato misy anao satria miaino aminao mialo zao rehetra izao ampianaro aho tompo anaraka ny didinao ankatoza rehetra lazanao sy zalala nefa nataonao ay notano tsy ho lasanao fa tsy mavita teny reny ampianato misy anao satria miaino anao mialo zao rehetra izao ia ty raha taonay ty zany a dia faly be zay mahita ny tita ao amin'ny groupe Jacqueline amin'izao fotoana izao iry moa zany izy a zay namorona ny hira zava-miafina tamin'ny Trio du Ciel Madagascar sy Trio Céleste Madagascar sy Trio Céleste eto à France miara-miasa zany a izahay ireo Trio du Ciel pardon voilà izy ny namorona ny tonony sy ny feoany afaka mandroso ary ve ty taloha azafady mandra-pikenikeniny misaotra indrindra fa dia tamin'ny alina izy tamin'izany fotoana tany Madagasikara nampianatra anay a antiry ty makasitraka tita fa tonga hatratya ny talentanao a izay nompenao ny Jehovah-Andriamanitra makasitraka indrindra tita dia ampitao mandrakariva any amin'ny Trio Céleste fa Trio du Ciel moa zany miara-miasa amin'io ihany ia makasitraka indrindra Fanaonao no tianao tsapako ilay fitina tolotrao matianao re no ny fitiavanao iranao zay ny tetety zakako fanaonao no tianao tsapako
la fitina tulucha matiana ure lunifiti avanao niranao zany tetetsy sakaku Sava miafina Tatununina Ashambadan siva fecha ni fitavana Sava miafina Tatununina Iana wireri nuwa takufianana Zayefa nuetinao Sema vesa chafanula zaina Zaba kutuku mafitami naure Inunano avali kyuro surebe Nyutaku zayefa nuetinao Sema vesa chafanula zaina Zaba kutuku mafitami naure Inunano avali kyuro sulebe Tiku tiana Tena mamiku Yidra tulu tuanare Ni fitiabaku Tiku tiana Tena mamiku Yidra tulu tuanare Ni fitiabaku Yorirai Bau irakau Ombara suantakare Hiti tena Amen. Ny zanay manaraka indray dia mitondra ny lohateny New Day, andro vaovao. Rehefa mandroso ny taona dia matsapa fa ny andro iray iainana androany dia c'est une grâce. Every day is a new day. Every dawn is a new sunrise. Every beauty He blessed it for me. Every day is a new day. Every journey is by my side. Never will I see this world the same. Sun came up this morning, looking the same as they always has. The birds begin to sing the same old songs. I noticed the dew of the leaves of grass, the blossoms on the branch of the trees. Then I remember God made all of this just for me. Every day is a new day. Every dawn is a new sunrise. Every beauty He blessed it for me. Every day is a new day. Every
by my side. Never will I see this world the same. Tower of your Saint creating, majesty of all the mountains we climb. He tells us captain of the oceans and seas. His breath giving life to all mankind. His voice speaking night into day. In order to give this special gift to me. Every day is a new day. Every dawn is a new sunrise. Every beauty He blessed it for me. Every day is a new day. Every journey is by my side. Never will I see this world the same. Every day is a new day. Every dawn is a new sunrise. Every beauty He blessed it for me. Every day is a new day. Every journey is by my side. Never will I see this world the same. It's a new day. It's a new day. Mampiteny amin'ny teny anglisy le hiran'zareo teo. Thank you very much. Mety ve zay? Ataontsika tehaka mafy be ho an'ny 16e zany hoe chorale des jeunes miaraka amin'ny ministère vavy trio du ciel. Hitantsika fa manam-peo ataoko hoe isika malagasy. Sa tsy zany? Tsara feo isika malagasy. Atimira isika malagasy. Ka zao mareta fa mbola isy hira 70 ho enotsika. Ny manaraka zao zany dia ny cœur de l'île izay tia afatsika be satria izareo reo ny akamarony dia avy any Madagasikara vao tonga tamin'ny herinandro. Manam-pahatonga an'zareo dia mitia hafa foana. Rehefa vita ny hiran'zareo anaky 10 misesy dia miomana avy hatrany ny chorale Maranatha, chorale lehibe ao amin'ny fiangonana La Selle Saint-Cloud. Dia meno finaritra tompoko omena anareo ny micro. Sora tompoko. Ry fiangonana malala raha latsana vavy malala isany manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsiraray avy tompoko. Tsy atavavoly amin'izao sabata zao. Tsy haiko na fa miletika masoandro raha Madagasikara fa miletika ny ty tsy fantatro fa dia faly isika tafaraka amin'ity androany ity. Reo tompoko ny chorale cœur de l'île solo tena moa zany ny tena marina satria anakifitsina avy amin'ny Madagasikara dia avy eto efa eto tandrazana eto France anakiroa dia misy anakazay tiako mba te hafanareo mafy satria avy lavitra mihitsy avy any États-Unis handeha fotsiny anatrika an'ity mangataka ny anta mba endakomitana iny izy iny mba hiaraka hiderin'Andriamanitra tsika mianakavy. Ka dia zao mangataka anareo zahay satria avy amin'ny Madagasikara izahay dia avy any États-Unis za moa zany avy any Chine mazava ho azy dia mba mangataka anareo zay iray fo aminay nareo
hiderany andriamanitsika amin'ity androany ity tena ataotsika ty hoe zavatra mandeha ho azy fa hiainatsika ao anaty mihitsy izany fiainana miaraka amin'andriamanitra zany ka hoentinay ianareo ao anatin'le toeranay reto hideran'andriamanitra no ny soa zay nataony tamintsika menakavy ianareo rehetra eo tahaka anay cœur de lille dia nandray fahasoavana tsy hitanonoa tamin'ilay andriamanitra antsika na ny fahavelomantsika androany aza dia tena fahasoavana ka dia andao hiaraka iray fo iray saina ary hideran'izany andriamantsika izany ao anatin'ny mandrapietsiketika kely antsy ny président anay a dia nirina zay angatahako mba hitiafanareo toko sady tavony volony antso volony tavony dia ny mpanaraka azy eo vice président anay chef Paul inizy iny manaraka azy eo Landry zanaka pielezana ty a France dia atomboko ato a Sekina zanaka pielezana iaingo zanaka pielezana Katy zanaka pielezana vololona vadika dia ianta zanaka pielezana nini avy a Madagasikara reo zany zay nytomba tena nanao ezaka araka ny tenenina teo hoe nanao ezaka ny rehetrarehetra mba ho voninahitran'andriamanitra ka dia zao e andao hiaraka sika vonina avy anareo ry mpitendry malala oka aloha dia toizaka ihany ny resaka zany e ty cœur de lille ty tompo chorale cœur de lille ty a dia efa 30 taona nisina ary raha izany no anontanianareo dia tamin'ny 30 taona lasa ny teto France farany a tamin'ilay cœur de lille tonga teto 30 taona ty aoriana vao tonga fahasoavana ane zany nahazo visa fahasoavana ane zany tena fahasoavana ary ndraindray ty azosika tsaina ny fahasoavana andriamanitra amitsika dia gaga tompoko fa isaky miteny hoe nahazo visa félicitation Moïse félicitation Moïse fa ahoana raha mifélicité daolona ay le maka visa tsy mory ary nisy taminay tompoko anakiroa zay tokony araka aminay tsy nahazo visa nampalahelo fantatsika koa aza moa tamin'ny ray aman-drenitsika vita be fa ohatrany tsy mahita hotenenina tso dia hotoiza kely ihany ny tantara tompoko ray aman-dreny pasteur Vonjy Velo niaraka ao e moa izy izy mangataka anao ray aman-dreny pasteur mba hitsangana aloha azafady indrindra zany ny lehilahy mbola tsy fotsiny volony niaraka taminay mbola tsy fotsiny volony fa le votsy ino moa zany volo fotsy moa dia milaza fahamatorana aiza moa zany pasteur zany ary mbola tsara tare foana ianao hatramin'izao ray aman-dreny pasteur tena faly zay miaraka zany ray aman-dreny zany no niaraka taminay tompoko namola volanay nitaizanay ary nibedy anay aza raha vao manao zavatra tsy anina tomobily zay vanina manana hirangenareo e manginonareo makay nibedy anay ray aman-dreny io a asoanay ary matoto izao ty chorale cœur de lille dia tao dia tao ndia an-tanandray aman-dreny pasteur andeha tehaka mafitsika toko amin'ny pasteur Vonjy Velo makasitraka tsy sanatry fa nindraindrana olona tsy sanatry fa misy zavatra be dia be tao ambadika atao vitan'le olona dia zay no ankasitrahantsika menakavy zany nge mahatonga ny anglisy mitehaka dia mitsangany e style innovation satria misy zavatra be dia be tsy hitatsika natao tao ambadika tao dia zany no amizamaka tao dia misaotra ray aman-dreny pasteur Vonjy Velo sy madame pasteur tsy nisy lehilahy tsangana ohatra anazy zao raha tsy teo ny vady andefa mandry nanoa anazy foana toeran'izany koa madame pasteur ka dia samy hitain'andriamanitra ahoana zala ok niranay voalohany tompoko fanamarina kely le cœur tsy ohatran'io a fa tena fo ary neny cœur de lille dia avaty amin'ny fo mihitsy no mianga ny fiderana zay atao dia manaraka zany satria zay tompoko manapatianareo a dia mbola manan-kevitra hiverina eto raha mbola tsy tonga Jesosy dia manan-kevitra au grand complet satria mbola misy maro zany any a tsy eto dia anateny hiverina eto zahay ny fandrina lala dia hidina amin'ny frais dia tonga zahay tompoko dia cœur amin'izay zany nataontsika amin'izay a resaka fo eny ary anomboka tsika tompoko ny mpitendrinay a monsieur Dera monsieur Jean-Louis dia manambady aman-janaka any a Madagasikara ary dodozy zokilahnay miaraka aminay isan'andro isan'andro ary tsy manarana mihitsy dia mankasitraka tompoko andeha ary sika amin'ny hira voalohany andeha hifaly satria very avy any amin'ny 20 kilomètre toratata nialy zay ny anakiray avy any alavitra be tany tafahoany sika menakavy
noho ny fahasoavan'andriamanitra sy ny fitiavana atsika andeha hifaly ary soratra masina mampirisika atsika hifaly andao hifaly ao amin'ny tombotsika satria zany tokony ataotsika hifaly isika mianakavy miaraka amin'ny tombotsika misy tonga dia alefon io alefon anay manokana io mifaly ny hiranay voalohany andeha hifaly isika mianakavy noho ny fahasoavan'andriamanitra amitsika Mifaly si u minuti andani witi Mifaly asanja tuile watsapide lana fasaji Seso tumpununi tantanariti Mifaly Fate sosinuni tantanariti Mifaly madrakariva mifaly Lalamzalo trano naleny fa tsy azo tsampona Mifaly Nane teo azareo andro tena sembandraona Velonaina ihany chiude mifaly Mifaly Fate sosinuni ampinanite Mifaly madrakariva mifaly Rampitsona tsy fantatraza izay mety seho Mifaly Seso tumpuno banzino isinelino teleo De utudisio tafita suali Mifaly Fate sosino iamtukanete Mifaly madrakariva mifaly madrakariva mifaly madrakariva mifaly riavany tena natao iainany zany andao atokantrano hoe hifaly sika zanak'andriamanitra ny isika ary nomeny izy zany fiainana fifaly zany andao ideratsika amin'izay ny tombotsika andao tsy asorona amintsika misy ny hafaliana matraboaka an'io trano io ary na ny tompony ty aza mety hifaly mahita atsika faly ka de zao andao hideran'andriamanitra isika mendrika hideran'andriamanitsika mendrika hiderana amin'ny mahizy azo manontolo na ny asana fitiavany rehetrarehetra ny toetrany mendrika hideraina andao iaino an'izy ena amin'ny rahavavy satria toetra tokony hiderantsika n'andriamanitra ny amin'ny hoe masina ny anaranao fiderana mandrakisika aky izy teo tsy hoe masina ny anaranao fa toetra tokony hideran'andriamanitra izany hoe masina famasina mila ny mandrakizay mihitsy sika afantaratsika n'izany hoe famasiran'andriamanitra zany tsy ampy fotoana kely indiary hiderasika
mangina be nareo tsara koa mangina mandinika tsara ny amin'izany famasinan'andriamanitra zany Masinasi, Masinasi, Mayeriana, Mayeriana, Medigiani, Medigiani, Ideriza, Ideriza, Kaureku, Kaureku, Ramianswa, Ramianswa, Sadekeku, Sadekeku, Mitantana. Sinieri uninaitra uanau ireri riada manditra derawanau riada manditra ganja manditra derawanau Ganja Maricha Terawana Waiza Waharumbakana Lae wapela tanana vira Aswantu karayewu Simana Teso, Teso, Teso Aminatuku Teso, Teso, Teso Sini andau mirenge favelo Gesù si beatea ni vua ni fa satinata si caminala dau mirenge si kayabi dau ianza andenge asi gulahi mirenge ianza andabu feunare dau mirenge si kayabi dau ianza andenge asi gulahi mirenge ianza andabu feunare Uninaita
sirazako hoanao ry Jeso tompo-panjakana niaza voninahitra tena sirazako hoanao ry Jeso umandrakizay niaza voninahitra tena sirazako hoanao ry Jeso tompo-panjakana niaza voninahitra tena sirazako hoanao ry Jeso hoanao Jeso hoanao ry Jeso tsy maintsy metsika toerana manokana ny fideranan'Andriamanitra satria mendrika azy ho azy zany tsy hoe tsika tsy maintsy midery dia mipetraka amin'izay fa tsika tompo dia teren'ny fitiavana sy ny fahasoavana ny fitahinany raitsika tamin'Andriamanitra dia lasa ampideran'Andriamanitra ary fiainantsika mihitsy zany na ao atokantrano zany na ny ampiasana na ny ampianarana na ty am-piangonana na aiza na aiza tokony asandratsika n'Andriamanitsika inona ny antony mpiasana aminareo amin'izay manomboka izao Jesosy misaotra anao tena nahaditra ny zaty tsy mantatra ianao ary raha ny fahotako dia efa tokony tsy ho etintsony hozy ny apôstôly Paoly hoe maty Jesosy amonjy ny mpanota amin'ireny zany lohany dia tirana ity milaza hoe Jesosy misaotra anao misaotra anao Jesosy misaotra anao Jeso misaotra anao fantapako ilay fitiavanao zay tsy mba sasatra manantona isan'andro Jeso misaotra anao fanamaditra efa nandao dia injala fity hatrany bany miantsoa Jeso misaotra anao fatsapako ilay fitiavanao zay tsy mba sasatra manantona isan'andro Jeso misaotra anao fanamaditra efa nandao dia injala fity hatrany bany miantsoa siravina mendriky ho faty siravina ny toetrako ray nefa tadiavina Jesosy mpitia Jesosy mpiantra Jesosy mpamera Jesosy mpamonjy tanao manakaiky ary toranaiky Jesosy mpitsara Jesosy mpanjaka Jesosy mpiaro Jesosy tsy miova fianao marina ary tokina ny aromity o Jesosy fitiavana mandrakiza que eu
Jesu fitiavana mandrakiza nonitiavako anao miracusi mirakulu natulutrumba hamuzenana Jesu misaotranao fatsapako ilay fitiavanao zay tsy mba sasatra manantona isanandro Jesu misaotranao fanao maditra efanandao de inzana vity atrany ampary miansoa le tony farany teo injay lay fity atrany Paris miantsoa tena zany ngeny Andriamanitra naizanaiza misy ianao de tahaka ty ny fitiavan'Andriamanitra foana tompoko ary tiany ianao antsony eo aminy mangataka anareo any mangataka anareo zay cœur de lille aza atao antsirambina miantso Jesosy mandray ianao avy anatra fa tiako ianao nanolorako ny aiko ianao de andao hiaraka amiko hita fandresena ianao manomboka androany satria ny problème amiko sy amitsika mianakavy zao ndraindray tsika manimanina ny tongolon'ny Egypte iza Mosesy ny voalohany am'izay Mosesy tsy manina ka manimanina ny tongolon'ny Egypte manimanina ny zavatra tsy nentina atao teo aloha andeha angataka amin'ny fanahy masina anaratsika amin'izany manina ndraindray samy mieritreritra ny fiainana amin'le mamanomanina azy dia androany ompitehany eo amin'ny Kristy eo amin'le vatalampy zany zay mihitsy misy tsy mijery spectacle tsika fa hianatra tompoko Jesosy tsika amin'ity takarivo ity Tsapako nilarambiso kutalo na nizutra zadesi manaharicha suafa nutaminao mbahandrasia kato nilalanao nitundrao andanitra Ijeso ifikichaminao Ijeso maibandinanao fidaindrayo marina nilalaku tewalu nitadiudi naminao jirai tetu Injayo manina nilalaku tewalu nitadiudi namina siangkatu Jesu fantatru fafatesana uai nimifikichamini lalandratsiku suara natsuinau Jesu desi nada ametakeu aminau niwaviku
Yesu ifikisha minao Yesu maibatinanao Finda indayo maninga nilalaku Tewalu mitadiyudi naminao Nirai situ Finda indayo maninga nilalaku Tewalu mitadiyudi naminao siakatu ry avana andao tsy hoirairaina fotsiny zany e andao tsy tetiafana fotsiny zany e fa ny fanahy masina mihitsy no mibitsika amintsika itsika indraindray manina na efa nifonany zao azy de taritan'ilay fahavalo de raha tsisy ny fanahy masina tompoko de mihirahira fotsiny eto zay raha tsisy ny fanahy masina miainy fotsiny ianao ary tsisy nininona vitatsika andao angatana ny fanan'Andriamanitra isan'andro mba ahafahatsika menakavy hifahatra amin'ny fanangonana ataon'ilay fahavalontsika tsapako ry Jesosy tsapako izaho mihitsy zany nahatsapa tsy niafa manao témoignage fa zany nahatsapa ny fitiavan'i Jesosy ahy raha izany no anontanianareo de tsapako ny fitiavany ahy nomeny vady tsara tare sady endry ahy oroako mihitsy tena maro davary ianao ko mahatsapa Denekena unena tuku Jesotifu kuefananda Sitaka nurasinaku Tifiana kuefanambana Esaina nusakamilina Izauna yefatinu tinuna Ganita laumyantanja famunzena fa Sulafaka Tabakutuku Jesu Laifitina mundia Bizana tuluja Chini sipia Osamba samba Jari Jesu Sanu mena Tumbutu Uisani Panumpu Nyelewani Lana Atakasu Nilauzanau Jesu Nilanita Ufamunzena inani Vitana unini yarita Nyazara ratsi tutete Numena nambanira kufana Dikena kufatira uvana Mianza fenu Aratsina siai Afenina Tabakutuku Jesu Laifitina mundia Kizaina tulucha Chini sipia Osamba samba Kuri Jesu Fanumena Tumbutu Urisani Panumpu Nyalewani Lana Batakasu Sinaona Jesu Nilata Agire Esumamai Niage Tanau Nilata Andaru Famunze Nanai Sifu
menao isaraka indray etondry very sy mangaiay ka tena tolotra onirana ofampiraisana salpakotokory Jesús dai fitina mondial izay natolotra sinisipia posambatra tokory Jesús fanomenao tombotso oisany mpanompo miaineo anilana mpanjakaso sambatra tokory Jesús fanomenao tombotso oisany mpanompo mianeo anilana mandrakizay. Zao ity ry ty hainao izany minao fa hainareo koa hainareo dia andao mba hiarakirika zao nao matsika azy isaky ny refrain dia tsy miry zay fa nareo mihira zay zany dia mbola hoe koitoky eo dia nareo zany mihira zay mijery anareo mamety romarika kely ny anjeny ery ao ary manao aloha zany zay dia manao nareo hitany avana zay tsy manao maninona ora mitsangana nareo sady mamakaina kely alao aloha hipetraka kely izy metrika ao ary alefa ary ao ary ravelunako yanao irerirai no andriny fo ny olana rehetra miseho hainao vahana sinazatereu lasa zavana niratrampozay mangi hainao torena zovery lasanani tinavunjena sotra tompoko anangary anjara
tsy sahaza hainao arindra ny tendrombohitraza hainao afindra tsy misy toetra ratsy tsy hainao ovana ny tafiotraza matsy hainao rarana miaraka foantsika fantatray fantatra fa misy fahavalo dia andro baka ana miaraka ravelunako yanao irerivirai luandrini fu zanu safigatana yangiu hanunkwana Fana ya più e tu sanaka fana ya più e tu sanaka fana ya più ya tena tokony hainatsika mian'andriamanitra atsika mihitsy efa dodina ny andriamanitra mifanafatsika ny tsy taitra dao arytsika ery ny tena fiainana tompoko dia ny mahalala an'andriamanitra manaiky an'andriamanitra sy manaiky an' jesosy kristy izay ndrany zay ty iry ty ny tena fiainana Fantatra fa tesosity nunanunutra wanao lasanani ireu tanani anavutana sifi aruvana Fantatra fantatro ny
izay fahavalony indro no tiaviny avy anatonazy fa lehibe toko ny fitiavany fa izy tompo tsara anananao anjara esambatra toko ireo zanany ity ao Jesosy manantona anao fa tsapako matiantoka zay lavitra anao Fani eluku nusakana o sasa mbadi efa numena uai nifamarina nao kahafaka efa numena uai nifamarina nao kahafaka efa numena uai nifamarina nao kahafaka Jesosy afaka afaka Jesosy ni uvelunawanao iyasauwanao nirikwiza ni uvelunawanao iyasauwanao nirikwiza ni uvelunawanao iyasauwanao nirikwiza Jesosy uwanao tenanao Jesosy vulunari Jesosy ande uirakao anabara ilai fitiavanao erinao Jesosy tompotsy tu mbandre sy tonyanao ny fiainako manomboky izao tsy atahotr'intsony resatry eo aminao no fialovako manomboky izao tsy atahotr'intsony resatry eo aminao Jesosy no fialovako no fialovako no fialovako Lideratsika n'Andriamanitra koa ny toetrany rehetra zany daholo igny ny toetran'Andriamanitra amintsika
Ohatran'ratsy le micro. Zany nipetran'Andriamanitra amintsika. Ary izy koa dia io tena mpiandry tsara. Mikarakara ny ondriny. Tsy mamela ny olona anankiray amin'ny 5 very any. Ary za sy ianao ivery io no tadiavana. Rehefa hitany dia nolanjainy teo atsory dia netiny mody nanasany namana. Zany Jesosy izay tompontsika mpamonjitsika. Andao hiantehitra aminy hatramin'ny farany satria tompo-pitarika tena mahay izy. Ianao ry tompono tsy manda ny ondy izay tarihina fa sambatra eny mpanompona izay nandesy toanao. Ianao mpitarika tena mahay izay mijery ny lalana indreto vono karara kanao zahay any wamisoraty izay. Ianao ry tompono tsy manda ny ondy izay tarihina fa sambatra eny mpanompona izay nandesy toanao. Ianao mpitarika tena mahay izay mijery ny lalana indreto vono kanara kanao zahay any wapitsoraty izay. Raha misy ondry izay manitsy fandevany mbany ity ampio ny tompo malala satria handra-pakireo bibity omba tatano fazafo ifefadisola lanakambatoro. Raha misy ondry izay manitsy fandevany mbany ity ampio ny tompo malala satria handra-pakireo bibity omba tatano fazafo ifefadisola lanakambatoro. Tena tsara ny Andriamanitsika. Tena tsara ny Andriamanitsika. Ary milaza aminareo aho fa tsy misy famonjena natao aty Ambanimasoandro afa-tsy amin'ny anaran'i Jesosy rehetra. Tsy misy afaka hamonjy atsika afa-tsy, ary tsy misy famonjena atsika afa-tsy Jesosy. Na azy ianao manolo tena amin'ny asa manao ndretraretra manao zao tsy mahavonjy anao zany. Fa Jesosy rery ihany ny famonjena. Ary zay ny tokony iarahantsika. Tena fotom-pinoana mihitsy zany hoe Jesosy rery ihany. Amen. Ni fotom-pinoana mieleratany nefa ny andriamanitro tokana iahany koa manomboka anio izy rery no ay andriamanitra rahy zanakahary fanahy. Maro ny fotom-pinoana mieleratany nefa ny andriamanitro tokana iahany koa manomboka anio izy rery no ay
Andiamanitra raha zanakahary fanahy izy dia ampitsapinina sy tsy analana izy no aroko aminy lalakombana ombana hatolotra azy ny foko tsy misy fandavana hatsitrapo sy antely fa ampitiavana maro ny fotopinona mieratany nefa ny andriamanitro tokana ihany koa manombokanio izy rerinoay Andiamanitra raha zanakahary fanahy zay minoany sy mitraka sy miranatava ny Ezipito mikitroka tonga mazava koa anahery avy aiza fofo anototra miany finoko sy miontsona tsy miova fototra maro ny fotopinona mieleratany nefa ny andriamanitro tokana ihany koa manombokanio izy rerinoay Andiamanitra raha zanakahary fanahy tena zany mihitsy liavantsika menakavy reto na inona nototra na inona anakorotana na inona isarika efa tsara fototra ny finotsika efa tena mifahatra oatra ny vatofantsy ino moa filazany re ohatrany amin'ireny le bateau reny ancre inona ny dikan'izany vatofantsika zany ny finotsika ary mino ah fa tsika menakavy tonga teto androany noho izany finotsika miorina tsara zany rehefa avy Jesosy eo amin'ny raha milanitra iontsika menakavy eny tompoko eny tompoko manaraka valio ary Jesosy zao e aza mivoaka ny varavaran'io ianao raha tsy mandray fanapa-kevitra iorina amin'ilay tena vatolampy azo antoka Ianao zay mandreanio ny feon'ny Jeso miantsoe avy aza miandry favanio ho hitanao ny fitiavany Jesu tsy miovanie hatizao ka hatizao izy efa nanome fiainana mandraky izao ianao zay mandreanio ny feon'ny Jeso miantsoe avy
aza miandry favalio ho hitanao ny fitiavany Jesús Deu avindrai Amemboni naitra Izimitsi no andrai Reo zay hoany andanitra Ianao zay mandeanio Ny feony Jesu miantso e avy Aza miandry favalio ho hitanao ny fitiavany Ianao zay mandreanio ny feony Jesu miantso e avy Aza miandry favalio ho hitanao ny fitiavany Amen. Amarana ny anjaranay zahay satria zay nahatongavanay teto tsy maintsy mifarana dia ity farana ity tompoko dia tena tokony ahafaly atsika menakavy le nitenena tany am-piandohana satria vaovao lehibe izy ity tsy mbola nitranga fa isika zanak'Andriamanitra dia efa mahalala ny zava-pahaporizany mena fampahafantarana melo ary dia miomanysika mivonona isika ny amin'izany vaovao lehibe zany dia ny fiaviany Jesosy amin'ny ramolanitra raha tsy tafahoana ntsony sika amin'izao fiainana izao satria lafo ny fore mino fa eo nsika eo amin'ny ramolanitra ny vavavy Jesosy zay mihitsy ingely izy ohatrany hoe vitsy any manao amena fa zay lo hoeny zay cœur de lille ianao ve te hoeny ndao ary tena iantehitra amin'ny Jesosy isan'andro afaka mira vaovao lehibe mahafaly atsika Fantatrao ny vaovao iseho tsy hoele tsy andanitra ambony miadaky ny fiavy ny tompo Jesô ka ho rava samy fianana ratsy eto izao ho teny izao dia atrakao ny lohanao mba tsy hilofikitsony fa hovono ny bazy ny lai Jesô ty zay ho avy anjareo natoky tety na fitsapana maningotra ety na fahoriana mandreraka fo na fijaliana mitady angy dia azakidy fa atrakaonino mihila etesoniosana antema aleluia ny fiaviny jerena miomby ary dia mifaly enoy ka matoky fakaiky ny famonjena Wataonao, severinao, wanganu siarira ni fiavi ni tumpu, solenao de farina chimirana, kaneni naratu chiurasina, kumbaende, asamande, ni andru, ulavarate upanumpu, yariduka ni fa sambara ni rai, Sehari tanari chamanda
izany fifandinazaiko inety na fahorina mandreraka fo tsy nisy aharitra ny otory fa manampetraka hatrakaonilo mihira vedesoniosana antemarenoya ny fiaviny jerena mioby ary de mifany enoy ka matoky fakaiky ny famonjena riavana ny raha lasana bavinay aty a France eto Paris any Colon zany an'zay misy anareo rehetra mbo mangakely sy ny sisa milaza aminareo andro any ho avy Jesosy tompontsika e ho avy ny tompontsika e amen aza mandeha ny andro lava tompoko sa ho anenenanao ty androandro any ny bitsian'Andriamanitra tao amponao fa ho avy Jesosy e vitany anjaranay efa azonay raha teo mikarama dia ny fitiavan'Andriamanitra anay fa tsy mpiriverina ty a France tia rehefa nanantaina be mihitsy vo tonga to ka te anontany aminareo misy raha tianareo averina ve rainareo raha eo mandreny izy nanangana voalohany eny tompoko enao mihitsy ainao izany inao moa izany ainao vonjena ainao izany ok ahoana zany ina sadena miakatra atao ny sitraponao raha aman-dreny nangano tany kely efa manambady ve anao tompoko azafady raha tsy madiso rehetra efa manambady daholo ka eny ary misy ray aman-dreny fe mba anankiray ray aman-dreny eza tanora nanateo misy ray eny tompoko antsiranay fa ny arkange any arkange io ny anay tena zanaka tena tiana ny anay inona le tianao ina aye misy ray aman-dreny anankiray hoe tompoko tamilira teo e tsisy tsony eny tompoko raha ihany ka satria tsy maintsy mialy eto sika amin'ny raha ihany e voakary dia miaramira foana zany tsika milainao zany miaramira miakatra clé a dia izao tompoko ianao fe nangataka raha aman-dreny raha be koa le izy manko mandeha fotoana dia miteny ny tompona ndraikitra hoe mbola hiakatra eto ny maranata fa aiza moa nareo mipetraka fa hoany aminao zay dia hiran'izay tena ho avy zay ray aman-dreny raha be koa toa tsy adinonay ianao fantatra fa nitaizanay ianao tao mandrosoa dia tsy adinonay amen miaramiry sika mianakavo miakatra clé rahalahy azo vady tanàna ny ianao efa itsenjery série tena Miseu hainao vahana miaizina zazereo lasa zavahana miratsampo zay mangi hainao tonena very
sanani tinao vonjena anareo ary tompoko sahaza hainao ahindra niterombohitra za hainao afindra tsy misy toetra ratsy tsy hainao Future Zamapsi Hainao Rarana Kuituki Kuitukaminiziza Anareo Rafaelaku Yanao irery no andro ny fo safidy ataonay anio anompo anao omefanay ary ampy reto zanakao miaraky sika reky fantatra efa misy fantatra fa misy Favalu de anjo baka ana kuli tukiaminizi zahai ravelunaku Yanau irerirai no andini fu Zanu safigatau na yanim Hanu panau Umefana yayampim retuzanaka Umefana yayampim retuzanaka
afaka mandoso aingana ve sika korala maranata azafady a mandoso dia mandoso ny fotoanantsika anao irately ny korala maranata zany a ho famaranana izao fotoana izao. Mandra-piakatra zareo eto zany a dia izao filazana maika loza tsy manambana. Rehefa tapitra izao fotoana izao a dia mangaravatsika indrindra tsika rehetra ireo anao tanamaro fa tsy maintsy ahorona ny seza misy fipetrahana eo misy andamina antsika zany satria amin'ny sivytsika tsy maintsy miala eto. Dikan'izany ny tanamaro inona moa ataontsika soroka miara milanja tongotra miara maminja rehefa avy eo zay a. Lazar, we
mampisava ny aizy ny fo mampahery ny ory ireraka ao ampo Lazao ilay tantara tolina zao tsara azavelanao ifetratsy alala ireo namanao tonga ao ambala Sala turine andarani sile tantara mami utantara winjai eseti mahalala lazao sikantara vitya matengo fetra wani ulundecha lazao ile tantara turine zao utara Azabela now in Kajati, Alana, Irana Manautunga, Awambala. Sing.
Un jour au rêve étrange, sublime vision, sous l'égide d'un ange, je m'enfus à Sion. Là-haut, tout près du portique, j'entendis des enfants qui chantaient un cantique au son clair et touchant. Les anges en ces chants unirent leurs accents. Jérusalem, Jérusalem, et j'entendrai ta voix. Hosanna, Amen, Hosanna, honneur au roi des À ce merveilleux rêve, un autre succéda. Au sang suivit la trêve des joyeux hosanna. Le ciel devient livide, le soleil s'obscurcit. Sous un monde perfide descend la sombre nuit, car pour le roi des rois, l'homme élève une croix. Jérusalem, Jérusalem, et tout ton pain et toi. Hosanna, Amen, Hosanna, honneur au roi des rois. Et bientôt Dieu fit naître un spectacle plus beau. Mes yeux virent paraître tout un monde nouveau. Je vis la cité sainte et sa mère en cristal, dans son immense enceinte. La souffrance et le mal n'avaient aucune place. Tout était pur, parfait. Le bonheur et la grâce y régner à jamais. Tout est dans la sainte cité, gloire et félicité. Jérusalem, Jérusalem, tous tes maux sont finis. Hosanna, Amen, Hosanna, Dieu béni soit béni.
na dia atao azy zany hoe hiaraka foana dia voatery tsy maintsy misaraka isika. Tsy hay ny tsy hisaotra an'Andriamanitra voalohany indrindra ary fotoanany izao amin'izao famarana izao satria raha tsy izy no teo dia tsy totosa ny tontolo andro sika androany ka dia deraintsika Andriamanitra hisorantsika ny anarany. Tsy haiko ny tsy hisaotra ireo koralina rehetra nandray anjara teto na groupe zany satria raha nira teto ary zareo ka tsy nisy anareo nijery dia zava-poana ny firano zareo. Raha nisy anareo ka jery teo fotsiny nefa tsisy koralina dia tsisy dikany ihany koa ny fotoanantsika androany. Izay mianaka ihany koa dia misaotra antsika rehetra satria niteniteny foana teto zay raha tsisy mpiaino sahoana sarobidy marina mihitsy zany. ka dia misaotra anareo izahay naharitra ny haino hatramin'ny farany. Hira farany isika ao am-pona izao ny andiny voalohany ihany eo am-pitsanganana. Tamin'ny herintsika dia nanana pasteur anankiroa, pasteur Léonie sy pasteur Jacobin. Androany sika satria tsy toezy tamin'ny heriny dia mangataka raha azo atao pasteur Ravonjy Avelo mba hiakatra ianao amarana an'izao fotoana izao amin'ny vavaka rehefa vita ny andiny voalohany amin'ny ao am-pona izao. Hiara-hitsangana sika amarana izao fotoana izao. Mandra-piona manaraka indray zany mihitsy zay fa nahita fafinaretantsika tamin'ity sabata hariva ity dia engany mba anovo hery ianareo tamin'ny fiarahantsika rehetra teto tamin'ny Antsakira sy ny tonkira rehetra izay niarahantsika. Saika adino isika rehetra izay nanaraka en direct an'ity fotoana ity nisy teo amin'ny 100 mahery teo amin'ny Facebook, nisy teo amin'ny 20 teo ny YouTube. Dia deraina Andriamanitra satria sandrahaka zany ny fiterana anazy. Alohan'ny vavaka dia tsy hainy tsy saotra sy ankasitraka ny fiangonana Adventista ao La Selle Saint-Cloud ny amin'ny fandaminana sy ny fandavorariana ny fotoana rehetra hatramin'ny 14 febroary ka mandraka androany. Andeha isika hitehaka mafy be fideran'Andriamanitra. Na dia tsy afaka nanaraka aza izahay mivantana dia nanaraka tamin'ny tambazotra izahay ary te hanankasitraka feno saotra anareo mankasitraka mbola tsy nisy ohatran'izany angamba tao anatin'ny engany tsy hoe 80 taona fa mbola tsy nisy ohatran'izany mihitsy hatramina taty any tena fa dia misaotra indrindra. Vavaka isika tompo. Andriamanitra rainay eo ny fiderana sy ny saotra dia atolotra anao feno. Eniky ny fifaliana ny fonay nandrereo 4 ankira tamin'ity folakandro sy takariva ity. Ary tafapaka ty amponay aty anaty fanahinay reny. Ary irina tompo fa no ny asan'ny fanahinao dia hiasa ho fanomanana anay hitsena ny zanakao ireny rehetrarehetra ireny. Ireny fiderana rehetrarehetra sy fisaorana ireny. Ary ankehitriny raiso ny tsodrano. Hitahinareo ane Jehova ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ane Jehova ka mindra fo aminareo. Ary anandratra ny tavany amin'ny zanany rehetra eto ane Jehova
fianakaviana rehetra eto ka hanome antsika rehetra ny fiadanany ao amin'i Jesosy Kristy Tompo mandehana amin'ny fiadanana. Amen. Eny ary mrava isika izao ny fiangonana adventiste malagasy dia faly manolotra anareo tsakitsaky kely ao ivelany tsy haiko na ny ambony na ahoana tsara